Tsy tsy ohatran'ny hitanao ohatran'ny hoe mibaliaka ve ny fiainana rehefa MVola no ampiasaina? Telma izany resaka izany fa dia miarahaba antsika mianakavy a! Tsy maty fo aman'aina amin'izao alatsinainy faha firy androany indray? Faha 17 ny volana janoary, 17 janvier. Dia fifaliana foana ny mifanatitava aminareo a! Tsy maty fo aman'aina tsika Dia deraina lalandava ny anarany masina izay namehy antsika an'ity tombony ity. Ka dia niditra ny mpianatra. Izay izao no tena vaovao a. Niditra ny mpianatra tamin'ity andro androany ity. Misy ny sasany kosa izay nisafidy nanempotra ny nenazy afaka herinandro dia ny sasany amin'ny fahavalon'ny volana febroary. Mety daholo izany rehetra rehetra izany satria ny fahasalaman'ny zaza no tsinjovina. Ary tadidio fa matetika ny ankizy mahataty Fa avana izy no mitondra de makany aminao a de enao a le tena tonga de ah hum tena enga anie ka tsisy an'izany hoa nareo izay manaraka sy mijery rehetra rehetra io a ho lavitry ny aretina anie ianareo fa dia hiaraka hitsikitsiky eto foana itsika izay mbola eo ny torake miaraka amin'ny foyer sy ny nirimage ary miaraka amin'ny mpanohana mafatrapo hatramin'izay izay tsy niala tamintsika mihitsy izy a hatramin'izay ka hatramin'izao a de ny telma izay ahitantsika ny mibalika ahitantsika ny MVola Ao daholo izany rehetra rehetra izany a! Dia mankasitraka ny Telma foana! Izay ny antom-pisian'ny fandaharana, ianareo ny mpanohana ary indrindra indrindra ny izay tena tsy voateny matetika dia zareo ato amin'ny Nirimage izay tompon'antoka amin'ny fampandehanana an'ity zavatra rehetra rehetra ity a! Mandeha amin'ny Facebook tsika, mandeha amin'ny YouTube tsika, mitsy pejy anankiroa ao a! Dia indraindray mandeha ilay iray indraindray tsy mandeha ilay anankiray arakarakin'ilay fahavitrihana ihany io a! Dia eo ny pejina Torakea Dia eo koa ny pejina Nirimage. Dia mandeha amin'ny youtube amin'ny Nirimage ity fandaharana ity. Dia azavaina foana fa ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy tsika no mandefa an'ireny sketch rehetra rehetra ireny. Amin'ity herinandro ity dia hoe ahitantsika an'i Razafita na i Rafilomena izay Mandeha matetika ato aho miaraka amin'ity torake ity. Tamin'ny 2003 ka hatramin'ny izao aho no alefantsika ao. Dia mahafinaritra foana ny fiarahana, mahafinaritra foana mijery an'ireny zavatra taloha ireny, ny mbola mahita ny jeunesse et sport-ko tamin'izany nareo. Dia izay no iarahantsika amin'ity. Alatsinainy ity. Alatsinainy, asabotsy dia misy fanolorana mivantana ohatr'izao fa ny andavanandro kosa amin'ny fito ora sy sasany dia mandeha daholo ireny karazana sketch maromaro ireny dia mitambatra izy rehefa tonga ny asabotsy anakefatra izay safidinareo no mandeha amin'ny asabotsy dia mahazo fahafinaretana ary fa tsy hitazona anareo ela ndao hiaraka hitsiky amin'ity sketch anankiray ity ndao ary. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Ndao hifampizara ny soa! Ny Legend Max amin'ny vidiny 39 mille ariary monja. Hizaranao hafaliana, hizaranao soa eny amin'ny Telma Shop rehetra. 55, 56, 57, 58, 59, 50 Mba aoka lesy zay. Toranao lah, elah jereo ty efa sempotra bora mena be ohatran'io. Ajanony amizay. Mbola tsy hitan'ny lahy nga zany torana. Zay indrindra no tena zavatra tiako horesahana an'lah zay. Tena mahay zavatra mihitsy le ty Andriamanitra. Oadray rangahy. Andriananahary. Tena zany ny ah inona re filazana zany e? Efa efa tsy efa tsy lazaina intsony rangahy ty, ny lazany, voninahiny, ny fahaizany ity zany e. Neveriko efa hitan'i lah anie izy. Ah! Fa azo tsapain-tanana ny zava-bitany. Fa fa zao nge mandiso ny olombelona rangahy ty e! Hum! Ny olona zany mieritreritra hoe hoe aiza ianao Andriamanitra ô aiza? Andriamanitra nge tsisy zavatra porofoina intsony e! Fa madiso ny olona mantsy hitanao ohatran'ny hoe mangataka vola ianao. Dia Andriamanitra ô, ameo vola Andriamanitra ô. Ao amin'ny Baiboly nefany dia efa milaza mihitsy fa raha misy olona mangataka vary aminao dia ameo angady izy sy masomboly. Azonao? Dia tsy, nenazy zany any amin'ilay tsy eritreretinao zay anie le hoe Ary raha misy lalan'Andriamanitra tsy azo mangata-dalana aminao? eritreretina. Misy mangata-dalana aminao? Aminao ny hafa fa amin'Andriamanitra zany e. Hay ve? Ary sady Andriamanitra hoa tsisy zavatra porofoina intsony. Oa raiso fotsiny ny biby na ny olona le mampinono ny olona. Azonao? Eritrereto hoe firy volana ao anatin'le kibony ao izy ao anaty rano, miaina amin'inona moa? Miaina amin'inona? Ny zazakely ange izany le tia trondro. Zay indrindra mantsy! Firy volana? Sivy volana. Rehefa avy eo izy mivoaka dia miaina amin'ny orona. Fahaizana rangahy ty, eritrereto hoe olona dia misy olona ao anatiny a! Dia rehefa avy eo misy ronono mivoaka. Da, tsy azo, tsy azo eritreretina izany e! Fa le saika hiverina amin'le torana anao teo aho nge! Inona no tianao lazaina amin'le torana maninona? Efa nahita torana ianao? Ah, ho avy amin'izay isika fa zao, hitan'lah le hoe ah, inona moa no ilazan'ny olona maty? Olona maty. Nantsoin'Andriamanitra. Zay indrindra, azon'lah zay, zay teny, teny avy amin'ny baiboly iny izany, nantsoin'Andriamanitra hody any aminy. Eo amin'izay no ampifandraisako an'ilay raha hoe appel, appelé par le Dieu pour rentrer chez lui. Hein. Dia ny olona maty izany an, nantsoin'Andriamanitra, nantsoiny amin'ny Appel. Appel. Ah. Zay, azon'ny lahy amin'izay ilay raha Ary ny torana, ary ny torana. Ny bipeny. Ary ny matory. Ny olona matory izany andefasana sms. Ary ilay olona ilay fanimpanina fotsiny ireny fanina. Olona fanimpanina ireny olona ratsy réseau. Ary mamono tena? Mamono tena io olona nifindra opérateur hafa mihitsy, nanala puce dia nolo puce hafa. Tsy azoko. Ohatra hoe nifindra nankany amin'ny opérateur hafa le lasa midevoly agny ohatra ohatr'izany. Ary le maty tampoka ireny ary e? Olona maty tampoka? Hein. Regny olona low-baty. Ary ty ary ty ary e! A! Misy an'le olona ohatran'ny hoe hitanao hoe misy dans le coma firy volana, firy taona ohatran'izany hoe ireny olona ireny ahoana ary dia velona indray? Tsy azon'ny lahy. Rappelle moi iny. Mahay zavatra mihitsy. Mahay mihitsy ialahy. A! Mahay lahy. Andriamanitra no mahay fa tsy za. Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Ie, dia iny ny masaka azo naroso tamin'ity harivarivan'ny alatsinainy. Avo indray ilay oranao a! Dia coucou anareo rehetra izay izay vao ialanay tsifo izay vao tena hitanay hoe hay nareo hay nareo kay nandefa hafatra miafina daholo daholo a! Maro izao ary dia tsy ialana tsiny fa tsy ary voavaly daholo fa hiezaka mafy be mihitsy ny tompon'andraikitra hamaly ireny rehetra rehetra ireny dia fifaliana foana ny miaraka aminareo ny miaraka amin'ny telma koa fifaliana ihany foana dia ny adidy sy ny andraikitra sy ny zavatra tokony Tsy ho elana firy dia ny fanentanana antsika rehetra rehetra amin'ity resaka aretina mandoza ity. Dia ampiasao foana aloha ny masque dia manasà tanana amin'ny savony, hajao ny iray metatra, rehefa tsisy savony dia ny gel hydro alcoolique saika tena hoe hydro électrique, hydroalcoolique dia raha azo atao, raha azo atao izay tsy terena aloha fa hatreto aloha dia tsy misy fanafana ny io aretina io afa-tsy ny fanaovana vaksiny ihany, dia manentana foana hoe manaova vaksiny raha azo atao, betsaka izy ao, karazany maromaro izay misokatra eo Befelatanana, ao amin'ny kianjan'i Barea, eny amin'ny CSB deux, ery Amin'ny Ravaingandrianavalona ihany koa dia misokatra daholo ireny rehetra rehetra ireny dia afaka manontany ihany ianao izay hoe inona no mety aminà amin'ireo vaksiny ireo, miresaka hoe ahoana ny toe-tenanao sy ny rehetra rehetra fa ny irariantsika dia ho resintsika ity fatin'aretina ity ary dia raha ny ozona aloha nahafaty an'io aretina io efa maty hatry ny ela io fa izany ny ela tompokolahy sy tompokovavy fa tsy isika tsy manozona izany ary dia mametraka veloma finaritra ary mirary herinandro izay tena hieren-doza amin'ny lafiny rehetra rehetra mihitsy itsika mianakavy ireo dia hifankahita eto indray tsika amin'ny sabotsy. Mametraka veloma finaritra tompokolahy, tompokovavy.